hitanao revana malala fa miezaka hanampy anareo hitadidy ary mamerimberina ny zavatra samy hafa tsaroko tsara fony avo nanomboka ampianatra sekolelahady dia nanao fanofanana dia anisan'ny zavatra voalohany zay niresana taminay tamin'izany amin'ny hoe frantsay suissesse moa zany nanofananay dia hoy izy taminay aminay la répétition et l'âme de l'éducation ny famerimberina no fanahy ny fanabeazana ary zany izy ravana malala averimberina le izy mba hahatonga an'ilay fanabeazana handaitra ary io fomba mifamerimberina io ravana malala dia pédagogie n'Andriamanitra zero tsara fa ao anatin'ny baiboly dia manana boky anankiray manokana antsika zay famerena teny rano fotsiny ao anatiny ino ny boky io ravana Deutéronomie za moa dia mandray olona foana miteny Deutéronomie tsy mitovy amin'ny baibolyntsika Deutéronomie ny Deutéronomie ravana malala dia famerena teny satria asain'Andriamanitra averina ary averina trany ravana malala ao anatin'ny tarazo mpivavahana jiosy ravana antsonany judaisme dia isakariva ny lohampianakaviana dia manana andraikitra hamerina fono le teny hoe Shema Israël io Shema Israël dia mianoro Israely le teny amin'ny Deutéronomie toko fahaenina zany hoe mianoro Israely Jehovah Andriamanitsika dia Jehovah ray ihany kotiavan'i Jehovah Andriamanitra amin'ny fonao rehetra fananao rehetra ny sainao rehetra ny hena isan'andro averina isan'andro zany ary zany famerimberina an'izany ravana malala no nitezan'Andriamanitra ny finoany vahoakany dia zany zo andramako atao aminareo zao indrindra moa nareo mo olona matadidy tsara daholo fa ho an'le matiarika dia mety hanampy azy ihany ny famerimberenana ndao ary samy mitsara tena sekoly ny finoana larina fahatelo fanateram-piofanana hoe hoe ho fanampinanao atadidy mba hatahiry ka hatanteraka ny lesony finoana ny arantsika andramo finoana ny banga am'reto fehezateny reto ny voalohany dia momba ninona ny anjara toerany fankatoavana hoy Jakoba Jesosy reto tsy nanotry epistily mihitsy nareo koa Jakoba ao amin'ny epistiliny ao ka oem pankato ny teny ianareo hoy Jakoba ao amin'ny epistiliny tonga dia manitsy ianao zany tsy pio ny diso dia marina ao ko pankato ny teny ianareo dia isa ray zany raha nahitanao Jakoba ianao isa ray raha nahita pankato ianao andao averina kely le hira fa aoka ho pankato ny teny ianareo fa azapy aino fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo aoka ho pankato ny teny faharoa momba ny fitombona amin'ny fiderana ny zavatra ninarantsika tamin'ny farany zany ravana malala hoy ny mpanao salamo ao amin'ny salamo faraky amin'ny fitopolo andiny fefatra-mbifolo zay ny angatsika haitso hitombo raha tsy zany no hitanao dia baiboly piratiny ianao hitombo lalandavany fiderako zay ihany ny marina tsy marina anakoroa fiderako anao hitombo lalandavany zay nge natonga atsika andresika hoe fitombona ny fiderany hitombo lalandavany fiderako anao hoy ny mpanao salamo dia mahazo isa roa ireo raha mahita anao hoe hitombo isa roa raha ohatra hoe hitanao le fiderako raha fiderana zany ny ao dia aotra na roa na aotra tsisy alanelam-panahy fahatelo fiainan'ny mino na pino tsy manino zay nisoratiny na mino na pino fa ny pino aloha ny tena marina fiainan'ny pino ny fiainam-piderana zany izy dia isa roa avy fiainan'ny pino ny fiainam-piderana na mino azy ny soratanao tsisy bedy maraka avy anareo fa efatra ary tompoko mitombo amin'ny fiderana izany hoe rehefa miara-mivavaka amin'ny mpianakavy mba izay misy izy nareo nefa nanomboka ny hira zao tany an-trandro fa nanao fiara-mivavaka ny mpianakavy atsagna tanany ohatra nisy vitsivitsy ihany sa nareo tsy miara-mivavaka reto fa nareo miara-mivavaka nefa tsy mihira fotsy feo daholo ve dia gaga by rehefa manarika fampomivavahana mba
samisy mba mihira mety daholo nataonareo matoa teny tsotra na matoa teny mandidy fa mihira ny zava-dehibe mba mihira na mba mihira tsy mana fahadimy raha ty tombo amin'ny fiderana tsy maintsy olona manantena mandrakariva itombo ny fiderako anao manantena mandrakariva isa roa fahenina ike Kristy velona ao anaty i Kristy velona ao anaty no manenta ny fiainam-piderana maninona re diakona no nafafy zany micro zany misy mikakaiky i Kristy velona ao anaty na ny fiainam-piderana isa roa avy fafito farany ny mpino marina dia olona manantena mandrakariva na dia mety ho diso fanantenana matetika azy say efa mba nianatra an'izany ve ianao zao impiry diso fanantenana ianao tamin'iny herinandro iny mandra-pianantsika androany indray ary impiry nanantena ianao fa manantena mandrakariva na dia diso fanantenana matetika azy ataovy mifanambarana isanao mba farafaratsy mahay manisatra amin'ny folo kosa vita vo ampitsangana indray azany zao iza nahazo isa roapolo amin'ny roapolo tsangana hoe tompoko satria aminao tsy nantaritasinao ray riarindry ray monja ve tompo malalo fa ahoana mbola sarotra be aminao zay mitadidy an'izany zavatra zany sao tompo mahazo mitehaka mafy be mo azy koa sy nareo hoe zay saotra tompo dia maherezatra tamin'ny hery ny famba faly ireo fa nitombotombo iza nahazo 7 mety misy mahazo 7 mantsy misangana misangana kely ravako mahazo mitehaka mafy be nareo am'ry nahazo 7 misangana tsara barabaina izy fa tsy hoe ireo kory mipaka 19 iza nahazo 20 misangana hoe mahazo mitehaka mafy be nareo am'ry 20 iza nahazo 7 betrany hoe iza nahazo 9 misangana fa zatsangana 5 7 telo 12 raiky 12 folo zara fa nahazo moyenne tsy anontany ny ambanitsony aho hitanareo le isy ambany eo roapolo amin'ny roapolo tena tsara 5 7 tsara 14 tsaratsara aotra hatramin'ny 7 atsara ao dia ho iaho manao hoe manaovy ianao fahafana kely any amin'ny farany any dia sy hoe sekoly voalohany tia nisy azoko faharoa fahatelo dia mandiny tena zay zany izy any amin'ny takila fahatelopolotsika zao ry havana malala ny boky zany tsisy amidy mandententsony makiny ambaravarina fotsiny zay mbola tsy manana dia 4 mo mividina izy io misy olona nylaza tamiko manao hoe zay président tsy manana 4 fa 5 na nanana hoe alefanay any daholo misaotra tenaandriamanitra ho zay ndao ary takila fahatelopolo iresaka fitombona anankiray vaovao tsika ry havana malala zay tena fototra mihitsy rehefa miresaka tsika hoe sekoly ny finoana tena fototra mihitsy mitombo amin'inona io amin'ny tenin'andriamanitra ry havana malala raha namarina amin'ny fandalinany amin'ny fitombona amin'ny fiainam-piderana isika dia nylazana fa ahoana
fiainam-panahy lalina finoana iainana noloarano ny fiainam-piderana marina io finoana iainana io dia tsy velona ho azy akory fa voasoratra hoe ahoana voasoratra amin'ny ranan-tompo koa ny finoana dia avy amin'ny toroteny ary ny toroteny kosa avy amin'ny tenin'ny Kristy koa tsy maintsy mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra isika zay no izy ny finoana dia avy amin'inona avy amin'ny toroteny nareo ravana malala fa ny testamenta vaovao dia teny grika ny nanoratana azy rehefa vakina ny teny grika izay nanoratany Paoly azy dia tsy toroteny arabaky teny araka ny dikateny protestanta akory ny ao fa hoe ny finoana dia avy amin'izay henoina miainao mampianatra zany nareo miaino ny toroteny ianao miaino ianao ny fampielezam-peo samihafany io zavatra henonao io avy amin'io no hitenen'Andriamanitra aminao ka amboleny ilay finoana ka ny finoana dia avy amin'ny toroteny fa io toroteny iny nefa avy amin'inona avy amin'ny tenin'ny Kristy ny teny hoe tenin'ny Kristy eto dia ilazana ny tenin'Andriamanitra amin'ny ankapobeny dia avy ao zany tsy maintsy mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra vao misy fitombona amin'ny finoana toizako Jesosy riavana dia niteny tam-pahasahiana tamin'ireo jiosy ny arabelona taminy nanao hoe ahoana ho izy fantatro ihany fa taranaki Abrahama ianareo nefa mitady hamono ahy satria ny teniko tsy mitombo ao anatinareo tsy mitombo anatinareo tena mahitsy be zany moa zany mahafinaritra amin'i Jesosy a Jesosy tena mahitsy mihitsy tsika mantsy rehefa mahita hoe sarin'i Jesosy dia le Jesosy mahafatifaty mateo ty hoy ny lasa Jesosy kosa tena sympa be mihitsy ie fa Jesosy tena mahitsy a niresaka tamin'ny olona nareo te hamono azy satria ny teniko tsy mitombo ao anatinareo dia raha miresaka zany tsika riavana marariny hoe mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra ny atao hoe mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra dia mamela ny tenin'Andriamanitra ninona hitombo ao anatintsika ny atao hoe mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra dia mamela ny tenin'Andriamanitra hitombo ao anatintsika avelao re ny tenin'i Jesosy ny tenin'Andriamanitra hitombo anatintsika fa rehefa mitombo maro ao anatintsika ny tenin'Andriamanitra tsy mamono an' Jesosy tsontsika tsy malahelo amintsika tsony Jesosy fa faly mahita ny tenin'Andriamanitra mitombo anatsika ny olona mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra dia ny olona mamela ny tenin'Andriamanitra hitombo ao aminy fanontaniana voalohany ary inona ilay fanontaniana voalohany riavana malala inona ny dikan'izany mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra zany misy dikany roa reto riavana inona ny dikany voalohany vakio mafy tsara riavako eketsika hitondra antsika eo amin'i Jesosy ny tenin'Andriamanitra ny dikany hoe mitombo ao amintsika ny teniny dia izao omentsika toerana hahafahany mitombo sy mamoa ny tenin'Andriamanitra rentsika navaka itsika na ianarantsika na iarantsika mandinika zany hoe tsy ampy mihitsy ny maninona ny miaino tsy ampy mihitsy ny maninona mamaky tsy ampy mihitsy ny inona mandinika tsy ampy mihitsy ny inona mianatra fotsiny tsy maintsy hitarika atsika hino an'izy any Jesosy sy hitombo ao aminy ireny teny reny mba hananantsika inona fiainana hoy Jesosy ahoana hoy Jesosy dininareo na dinio ny soratra masina ataonareo fa ao aminy no hananareo fiainana mandrakizay ary ireny ny manambara kanefa tsy mety manatona ianareo hananareo fiainana ny famakina sy fianarana ary fandinena soratra masina tsy mitondra antsika ho amin'ny finoanan' Jesosy ka handraisana ny fiainana mandrakizay amin'ny nanomezan'Andriamanitra azy ny nanomezan'Andriamanitra ray azy ho an'izao tontolo izao araka ny jaona toko fahatelo andimy fiainam-bifolo dia inona famakina sy fianarana ary fandinena soratra masina verimaina sy mampididoza satria mahatonga atsika hangetaheta ambony lakana sy maizina ampototry ny mazava ny teny izay ambaran'i Jesosy riavana tenin'i Jesosy tamin'ny jiosy a io le jaona toko fahadimy andininy fahasivy amin'ny telopolo satria Jesosy nampianatra rehefa nampianatra Jesosy ny zavatra ampianariny zay nambarany soratra masina teo mpilatanan'ny jiosy any ny zavatra ambarany Jesosy dia nareo mandinika ny soratra masina io mihitsy nareo mieritreritra amin'ny ahoana andraisanareo fiainana mandrakizay marina zany fa zao no izy ireo soratra masina dinianareo reo nge ny manambara e ka noho ny tonga maninona nareo ny tsy manatona handraisanareo an'izany fiainana zany le soratra masina zany diniana dia nijanona atao amin'ny soratra drareo fa tsy tonga taiza tsy tonga tany amin'i Jesosy ary zany mila tandremana tsara riavana marina mandinika soratra masina nefa tavela ao amin'ny soratra fa tsy tonga any amin'i Jesosy
ary mandraka tenanao mbola misy olona an'izany a misy olona zay mamaky mihitsy ny soratra masina tena mamaky ny soratra masina mihitsy dia tena mahay soratra masina mihitsy saingy tavela ao amin'ny soratra fa tsy tonga any amin'ny jesosy mahita an'ireny olona mandehandehany amin'ny tanàna ireny atsika mivarotra boky izy zany tsy mety tonga mihitsy amin'ny finoana marina an Jesosy Kristy rehefa antanina soratra masina mahay soratra masina be ngizy fa tsy mety tonga mihitsy amin'ny finoana marina an Jesosy Kristy ho tompo sy andriamanina ao zany ny fahavoazana ngeza be ravina malala dia tsy manana fiainana mandrakizay ianao ivelan'i Jesosy Kristy dia izany no antson'Andriamanitra amintsika ravana ny olona mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra dia ny olona manaiky ny tenin'Andriamanitra hitondra azy makany amin'ny Jesosy makany amin'ny Jesosy ary eo zany dia mila mitandrina tsara tsika ho mila tsara tsika miresaka aminareo moa zao misy tanora ihany reto fa olona lehibebe daholo tsika reto zao ny akamaroany ny fahitako azy fa mitandrina tsara tsika satria ny rivotra iainantsika zany ankehitriny dia mitarika atsika ao anivon'ny fiarahamonina ao anatin'ny fisainana zay mahatonga atsika hanontany ka tsy mandray tsony fa manontany ary efa tsy mamaly ny fanontaniantsika ny zavatra eritreretintsika dia avelatsika dia mila mitandrina tsara tsika amin'izany raha mba mihitsana kely aminareo ny zotra ny tantaran'izao tontolo zao ry havana malala dia nandalo ny fotoana maizina dia rehefa tapitra ny fotoana maizina dia tonga ny vanim-potoana antsoina hoe moderna ny vanim-potoana moderna zany no sindra fahazavana sy fikaroana be dia be teo amin'ny siansa sy ny teknôlôjia dia aorianany moderna ry havana malala dia misy ny vanim-potoana antsoina hoe poste moderne zao fotoana iainantsika zao no antsoina hoe poste moderne aoriana zany aoriana moderne zany tsika inona manavaka ny vanim-potoana moderne sy poste moderne ny vanim-potoana moderne ry havana malala dia vanim-potoana zay nahitan'ny olona hoe reto ny fahamarinana ary ekena ny fahamarinana ekena ny fahefana ekena ny fahamarinana zay inona marina dia hoe ny tany dia boribory na dia fisakazany hitanao hay boribory ny tany efa zany le fahamarinana dia tsy ny tany eky any mandehandeha fa tsy ny masoandro eky any mandehandeha fa ay ny tany no miodina ay dia fahamarinana vaovao hita tao anatin'ny vanim-potoana moderne zany fa amin'izao fotoana zao ny poste moderne dia manao fanontaniana manao hoe fa nahoana moa zany ny marina ary zay ny fanontaniana atao fanontaniana daholo ny zavatra rehetra ary tsy gagitsika raha ohatra ka misy olona mitemy manao hoe nareo nitory taminay foana ny Jesosy Kristy fa nahoana moa ny Jesosy no inono atao daholo ny fanontaniana dia nysoratra masina ny tenan'andriamanitra fa maninona hoy ny tenin'Andriamanitra dia araka ny fanontaniana nataony tanora tampoko indray mandeha manao hoe ianao ve pastera mino fa misy tokoa Jesosy zany fitoetsana poste moderne atao daholo antaniana daholo ny zavatra rehetra ary tsy misy fahefanana ray aza ekena intsony eo amin'ny vanim-potoana iainantsika mila mitandrina tsika ny fitandremana lehibe zao manao hoe ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa tsy soratra natao edikevitra koa ny soratra masina fa soratra natao hitondra tsika makaiza ao amin'ny Jesosy Kristy ny zavatra mamaika ny soratra masina dia ny hitondra antsika amin'ny Jesosy Kristy sy hanorona antsika ao amin'ny Jesosy Kristy tsy hampianatra anao siansa tsy hampianatra anao géographie tsy hampianatra anao archéologie tsy hampianatra anao philosophie tsy hampianatra anao tantara namaika ny soratra masina fa nitondrana ao amin'ny Jesosy raha tsy azontsika tsara ray dia verimaina ry havana malala ny fandiniana soratra masina ataontsika zay ny voalohany zay ny dikany hoe mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra dia ny faharoa inona ny dikany faharoa ry havana malala avereny mafy tsara ravako eketsika hankatoavana ny tenin'Andriamanitra nomena antsika ny fankatoavana ny teny re ny teny vakina jereo tsara nandratako ny teny hoe vakina io ry havana ny tsipely teny malagasy marina vakina ina ny tovana miasa fa tsy ana koa hoe vaki ana tapitra ny lesona malagasy ny tenin'Andriamanitra vakina ny tenin'Andriamanitra ianarana ny fankatoavana ny teny re vakina ianarana no tena zava-dehibe indrindra araka ny teniny Jakoba verina any amin'ny Jakoba le namparany sasany hoe Jesosy teo fa Jakoba le izy ahoana le voasoratra eo aminaran'i Jesosy fa aoka ao mpakatoa ny teny ianareo fa aza mpiainy fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo fa raha misy mpiaino ny teny nefa tsy mpankatoa dia toy ny olona mizany tarehiny eo amin'ny fitaratra izy fa mijery ny tenany izy dia lasa ary miaraka amin'izay dia hadininy ny tarehiny fa izay mandinika ny làlana tanteraka dia ny lalàn'ny fahafahana ka maharitra amin'izany raha tsy mpiainy manadiny fa mpanao ny asa dia ho sambatra amin'ny asany izany olona izany zay mbola maika amadika amin'ny boky nareo
jereo rehefa namalala ry amin'ny andininy fahalombyroapolo fa aoka hoino izy izy pankato dia jereo ndreo amin'ny andininy fahatelombyroapolo fa raha misy mpiainony teny nefa tsy pankato tandremy tsara ry avana malala samihafa ny olona mankato sy ny olona pankato samihafa ny mankato dia mety mijanona amin'ny fotoana anankiray ianao mankato fa raha pankato io ianao dia inony zany manjary fiainanao lay fankatoava pankato ianao azonao moa zany ry avana malala samihafa ny olona hoe mpamboly sy hoe mamboly za zao mba mety mamboly mihitsy tena tiako mihitsy ny mikarakara voninkazo anisan'ny zavatra ataoko betsaka amin'izao fisotrondronoko zao ny mikarakara zaridaina za mamboly fa za tsy mpamboly satria tsy fiainako ny fambolena azonao moa zany ry avana malala ka hafa ny olona mankato ary hafa ny olona pankato dia zany no mahatonga ny hoe jereo tsara ery amin'ny andininy fahadimy amby roapolo dia miresaka izy manao hoe fa izay mandinika ny lalàna tanteraka dia ny lalàn'ny fahafana ka manino izy maharitra amin'izany maharitra fankatoavana maharitra izany ry avana malala no andrasan'andriamanitra amintsika mba hahatonga antsika hitombo amin'ny tenin'andriamanitra ny fahalemena lehibe indrindra eo amin'ny fiainantsika ngely avana zao e tsika ngely tsy hoe tsy mankato mihitsy e tsika mankato zay tiantsika akatoavina zay izy rehefa misy zavatra tianao akatoavina dia akatoavinao rehefa misy zavatra tsy tianao akato dia tsy akatoavinao tsy zany ny fiainana kristianina ny kristianina dia olona pankato ao amin'ny maha izy azy ny fiaina pankatoavana fa tsy hoe mankato ary rehefa ti ankato tsy mankato ary rehefa tsy mankato dia mijary tonga ny zay tiako ihany io azafady a tsy zay tianao mihitsy io fa ianao dia antsoina ho pankato mankato mandrakariva mankato amin'ny faharetana azonareo ve zany riavako eny to misy zavatra mety tsy tianao ankatoavina mihitsy fa rehefa andriamanitra no miteny hoe ty dia mankato ianao ndao toizanary jesosy ry avana malala dia nanome lanja vaovao ny fankatoavantsika mialatsiny amin'ilay fahadisoana nataony tranoporitiko ilay fankatoavantsika tsisy mpanoizana mihitsy satria mpisolo tena tapisaka natao hoe tsika azonareo mpisolo tena tapisaka io izay nakampantsy mpanoizana ao ka tsosana mpanoratra jesosy dia nanome lanja vaovao ny fankatoavantsika ny teniny ka nampifamatotra isolo li anankiray nampifamatotra izany amin'ny fitiavana azy hoy izy ao anareo hoy jesosy ry avana malala raha ty ahy ianareo dia hitandrina ny didiko jesosy namalaka nanao taminy hoe raha misy ty ahy dia hitandrina ny teniko izy ary ny raiko ty azy ary akao aminy zay ka honina ho aminy izay tsy ty ahy dia tsy mitandrina ny teniko ary ny teny zay renareo dia tsy ahy fa ny ray zay naneraka nizao ny toko efatra ambifolo ny andininy fahadimy ambifolo telo ambiroapolo efatra ambiroapolo zany tsy fankatoavana noho ny tahotra no andrasany na fankatoavana toy ny ala safay fa inona ry havana malala fankatoavany fitiavana ka ny fitiavana azy jesosy no nohitra manery antsika hankatony teniny raha azonareo tsy pihina amin'ny bokinareo dia tokony tsy pihinareo ambanin'izany fankatoavany fitiavana ka ny fitiavana azy jesosy no fanohitra manery antsika hankato ny teniny izany ry havana malala ny tenina zavatra lehibe mahafaly ny fomitombo ary ataoko ry havana malala fa zavatra ara-dalàna inge zany tsika ray aman-dreny eritrereto ohatra zao manao hoe miteny amin'ny zanakao ianao hoe zao no izy a fa fo tsara ny trano fa raha voafafa tsara ny trano rehefa tonga dia omeko gâteau ianao dia ny fafany tokoa ilay trano satria tia azo gâteau izy no ny teny ianao ny andro faharoa manao hoe fa fo tsara ny trano fa tsy nampanantena tsony hoe mitolako gâteau ianao tsy ny fafantsony ilay trano faly ianao sa malahelo ianao raha salamasaina satria iza marina ny tena tiany ianao sa le gâteau fa raha tena tianao izy dia fantamy manao hoe asoa izatra nalazainy dada na lazainy neny io fafako le trano tsy noho ny amin'ny gâteau fa no ny fitiavako any dada no ny fitiavako aneny ary raha misy ravana malala no rasan'andriamanitra amintsika za mba tehijoro vavolombelona aminareo za ry havana malala dia nanana ray aman-dreny zay tena tia ary isorako an'andriamanitra nay dada nay mama dada moa efa lasa efa roa taona teo zao mama mbola velona any telo amin'ny sivifolo taona izy zao dia tena tia ny ray aman-dreny ka tena tsapo zany fitiavana zany ary
ny fahatsirovako ny fifandraisako tamin'ny dada sy mama dia nisy fifandraisana to zany zareo tia ary zareo natoky aho dia izaho niezaka ny omendrika ny fahatokiana tadidiko mano tsara mihitsy tanora tamin'ny fotoana zany nitarika ny tanora misy fotoana mivory ray tanora dia am'raiky mifosasany alina vao miditra ny trano fa na indre mandeha aza na idada na mama tsy mbola nantany hoe fa manino ianao no alina be toy zao vao mody satria natoky ary zareo ary raha rehefa mandeha dia mieritreritra foana am'le tsy hamadika mihitsy ny fitokisany dada sy mama na am'ray maraina aza vao mody rehefa hitokisany ianao fa tiavana dia anjaranao koa samy mamaly zany amin'ny fitiavana sy ny fahamendrena malala ary azo taony miaina an'izany tsara dia zany no andrasan'Andriamanitra mihitsy amintsika za zay zanak'Andriamanitra ianao zay zanak'Andriamanitra rehefa nandray an' Jesosy Kristy dia andrasan'Andriamanitra hankatoa azy no fitiavana azy no fitiavana azy tsy ny fahatahorana ny afobe no tsy akataovako an'Andriamanitra no akataovako an'Andriamanitra ary tokony lazaiko aminareo zany hoe tsy ny fanantenako amin'ny paradisa akory azy no akataovako an'Andriamanitra fa mankatoa an'Andriamanitra satria tia azy aho azonao ve ravarambara zany ny fiainana kristianina tompoko zany ny fiainana kristianina ny fiainana kristianina dia miorina amin'ilay tompo ny finoantsika sy mpanefa azy Jesosy ny tompo ny finoantsika sy mpanefa azy Jesosy ny tiavina fa tsy ny lanitra akory Jesosy ny tiavina fa tsy ny tahotra ny afobe akory raha mahay mankatoa ny Jesosy sika satria tia hoe Jesosy tia ianao nomenao hatramin'ny eky hoaty amin'ny azo fijaliana nalatsako hatramin'ny ranao anavotana tena tia tanteraka ianao ataoko ahoana ny tsy ho tianao ary tianao ka tandremoko ny tianao araka ny ambananao zany ry havana malala ny tsy ambaratelo ny fiainana kristianina raha ohatra ka mbola sy tonga amin'izany tsika dia mitomboa ianao manomboka anio misy olona matsy mitahotra fa diranovana ny afobe ny ankataovana an'i Jesosy tena mbola zaza loatra zany finoa zany mipetra tsara so vao kapoko dia nitahotra ny kapoko ny tsy anaovana dalàna fa tsy ny fitiavana ny dada sy ny fitiavana ny leny tsy zany ny fiainana kristianina azonao ve zany riavako tsy tena sarotra loatra ny rahatreresako zany zany ny fiainana kristianina zanak'Andriamanitra isika mankatoa no ninona no ny fitiavana andao toizana ary ny olona toy izany zay mankatoa no ny fitiavana zany no antsoina hoe mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra tsy mankatoa no ny tahotra olona toy ny ray aman-dreny na ny mpitandrina na ny tahotra zavatra so hiaran-doza na aretina tsy mankatoa no ny filan-javatra mankatoa mba azo fitahiana izay tsy ratsy ho azy nefa mitolo toe-tsain-jaza tsy mety mivoatra fa mankatoa satria maninona tia ary tian'iza tian'i Jesosy ary raha tiana tokoa ny anome toerana ny tenin'Andriamanitra ry havana mba hitombona amin'izany dia dingana anisany voalohany indrindra ninona mamaky baiboly isan'andro araka mifanekeny ny mpandray ny fanasan'ny tompo efitsekeminy zay daholo mola izy tadinareo za mifanekeny zany a ekeko notisy anompo azy amin'ny foko rehetra kazoty vavaka isy amaky baiboly isam-bolana isaky ina mola izy isan'andro eto andao ry resaka kely amin'ny famakina baiboly isan'andro tsika ilaina ny mamaky baiboly isan'andro raha mamaky baiboly isan'andro ianao dia maninona handre tenin'Andriamanitra matetika kokoa ianao ka hahatahiry betsaka kokoa hoentinao miaina mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra zay nge nilana le famakina baiboly isan'andro hoe fa lalàna ny sain'ny olombelona izany zay zavatra renao matetika na heninao miverimberina matetika dia maninona dia manan-kery eo aminao noho ny zavatra tsy heninao afa-tsy mahalakalana ihany ary zany ry havana malala ny paika entin'ny mpanao dokam-barotra rehetra manasa atodoa ny mpijery pahita lavitra sy ny mpiaino radio zany ke ny mahatonga maninona ary pibo amin'ny télé sy ny radio miverina foana satria sasany ny atodonao amin'le famerimberenanao dia rehefa enonao matetika izy dia manjary ohatra ny robot ianao sisa dia mividy an'le zavatra manao an'le fihetsika zay le izy manjary robot nge le fiaramonina amintsika tsy mahasaina akory ary na tsy ianao na le zanako miaraka mijery an'le pibo isan'andro eo zany iry data tsy miala eo mihitsy izy raha tsy miala izy satria io foana lazainao amin'ny télé eo zay no izy dia mamaky baiboly isan'andro mba ho ny tenin'Andriamanitra no mibaiko ny fisainanao amin'ny fihetsika ataonao ahoana hoy Paoly ary ataony ahoana no fino zay olona tsy reny tsy maintsy mandre isika vao afaka hino ry havana mara ary fa retsika foana ao amin'ny teny zay vakitsika zany dia miorona ny finoana zay voalohany faharoa
raha mamaky baiboly isan'andro ianao dia ninona hatetika kokoa eo amin'ny tanimboly amin'ny fisainanao ninona ny hevitr'Andriamanitra ka tsy ahita hirika firy ny eritreri-dratsy zay toy ny ahi-dratsy fa toy ny tanimboly iray ny fisainanao izay voafafy betsaka eo no vokatra betsaka eo ataoko fa azonao tsara zany sary ampiasako zany a fa samy mamafy eo avokoa na ny tompona le ratsy hoy ny fanoharana nataon'i Jesosy tena tsotra be zany zavatra lazaiko zany a eritrereto moa hoe manana tanimboly anankiray ianao zay abeanao dia abeany dia mamafy ianao a eo amin'ny tanimbolinao io akotro be deaibe inona zany tsy maintsy hivoaka eo vary mazava loatra fa eritrereto manao hoe nisy olona namboly teo zany tsy hitanao amin'ny atoandro ianao namafy vary noho niakatra ny anina katsaka avo be daholo ny teo nisy naninona zany teo nisy namboly katsaka zany teo mazava loatra zay moa tsy le fanorana nataon'i Jesosy rehefa natoro ny olona dia tonga koa ny anina zay izy zay afafinao eo no tsy maintsy mitsiry eo raha ohatra ianao antoto hoe mamafy na mamboly ianao ka vao katsaka anankiray eto dia afaka 2 metra indray vao misy katsaka ray misy katsaka ray raha ohatra ka misy olona mamboly voanjo ina tenatena niny izy amibetsaka ny katsaka samy voanjo satria izy ambolenao betsaka ny vokatra betsaka raha mahalana anao vao mamaky baiboly dia mahalana amin'ny tanimbolinao izy dia niadratsy mibetsaka dia zagagy ianao fa niadratsy mibetsaka fa rehefa matetika ianao dia matetika tsisy toerana firy-tsony anyriny ny ahidratsy ao zay izy foana moa zany satria mbola eto ambony ny tanysika zay fahatelo raha mamaky baiboly isan'andro ianao dia ny tenin'Andriamanitra ihany no aninona hampahery ny finiavanao hivelona amin'ny tenin'Andriamanitra efa renao nefa tsy hainao nakatoavina fa tsy marina mihitsy ny fialantsiny petatoko ataon'ny olona sasany hoe nefa fantatra azy mbola tsy haiko hivelomana ka ataoko inona ny amaky foana isan'andro misy olona daladalotra zany zany ilo zany tsy mahatakatra mihitsy ny hoe ianao nge tsy mahay mivelona ny tenin'Andriamanitra io fa ny tenin'Andriamanitra hatrany any no manavao anatinao ny hery ny finoana sy ny herim-piniava sy ny herim-panahy hahafahanao miaina ny tenin'Andriamanitra nomenanao nomena teny ianao maly fa ny teny omenanao an'io no anampy anao hiaina tsaratsara koa ny maly ny teny azonao an'io no anampy anao ndray hiaina tsaratsara koa ny rapitso azonao moa zany zay nge le fitombony zany ny fitombony ny tenin'Andriamanitra miasa ao foana miasa mandrakariva rehefa mamaky ianao tsaroko zany tantara kely zany tao amin'ity tokantrano anankiray hony a dia le ramatoa lehibe ihany tsy hita moa fa zay fotsy volotony zany efa manomana mandrakizay ngamba dia mazoto miangona fa le kizikizy izy tsisy mandeha miangona tao amin'le tokantrano ramatoa be zany mandeha miangona tany dia avy niangona hono zany i bebe indray alahady le kizy tsy nandeha dia ahoana tonga sao bebe avy niangona tena maty antoka mihitsy tsy mandeha miangona efa tongo foana fa tsy mandeha bebe koa laha ny andro any fotsiny nisy toroteny zany sa ty nisy ka dia ina zao nitadidy ny bebe tao hoy le zafy kely izy manadala ina zao nitadidy ny bebe tao tsisy tadidiko le anaka tsisy tadidiko izy izy hoy le zafy kely nisy nitsiza hita amin'ny bebe zany mitovy ihany tsika zay tany izy tsy nandre bebe tany tsy nahatadidy ninninina nisy dia hoy bebe taminy azay aloha zany ny antitra ihany hoy bebe taminy tsy anaka tsy mitovytsika tsy mitovy inako samy tsy mamy tsy mitovytsika izy fa manino le zafy kely zao izy izy eritrereto manao hoe ty misy lamba maloto nandeha tany am-piangonana toy ny lamba maloto anankiray dia tany dia ny tenin'Andriamanitra sy ny rano ohatrany savony sy ny rano nanasa teo dia tia mody aty an-trano zao mbola misy savony sa tsy izy tsony fa inona nentiko nody ny fahadiovana arano ny tompontsoko izy nareo mijanonao lamba maloto tato an-trano fa za tany voasasa miverina mody mitondra fahadiovana tsisy savony tafela taty amiko tsisy tadidiko tokoa izy fa ny fahadiovana nentin'ny tenin'Andriamanitra entiko nody tsisy fahatiantoka mihitsy ny famakina baiboly ry havana malala satria ny tenin'Andriamanitra manadio antsika mandrakariva arakaraka ny faneratsirano amin'ny tenin'Andriamanitra no andraisanao ny vokatsoa avy amin'ny tenin'Andriamanitra mampahery anao hiaina ny fiainana araka ny sitrapon'Andriamanitra andao notsika ny tenin'Andriamanitra ihany ny loha rano kely hahafahana mivelona ny tenin'Andriamanitra efa re
efa nianarana efa mivakiny arakaraka mifandraisanao ny tenin'andriamanitra vaovao no hitombonao herim-panahy hivelomana nefa nyraisinao teo aloha ahoana mpanao salamo ny teninao no mamelona salamo fa 7:1 andininy fahadimam-polo fa efatra raha mamaky baiboly isan'andro ianao dia ny tenin'andriamanitra ninona no toy ny ranonorana hampahavokatra ao anatinao ireo vokatry ny fanahy masina manapiro fa mitombo ao aminao ny tenin'ny tompo izany dia araka mifaminanina nampilazaina ny Isaia hoe ahoana voasotra amin'ny tompo anjaranareo ary vakio mafy hoe zany izy ravana malala le tenin'andriamanitra zany hoarina amin'ny ranonorana tsy ny ora-panala dia miasa ao izy ka io tenin'andriamanitra vakianao io no mampahavokatra anatinao ny vokatra amin'ny fanahy masina rehetra toizako koa ny olona malaina hamaky baiboly isan'andro dia voalohany maneho ninona ny fahalainany handray ny tenin'ny tompo tsy afaka hitombo tsara ao amin'ny fo malaina toy izany ny tenin'andriamanitra zay no izy iverenako le sarina tanimboly teo ianao manana tanimboly dia etsy amin'le tanimboliny olona anankiray gaga ianao kelikely le tanimboliny atsasaky ny ianao fa etsy misy karoty etsy misy voatabia etsy misy haricot-vert etsy misy courgette feno le tanimboly ny ianao eto tsy misy afa-tsy voatavo ray nefa tanimboly ny ianao lehibe kokoa noho ny azy fa maninona satria izy mahavatra ianao tsy nahavatra zay fotsiny io maninona ny fiainam-panahy ny olona sasany vokatra sy valiny ery ny ianao zara fa valiny ny adalanao ianao malaina dia ao anatin'izay fahalaina zay tsy afaka hitombo ianao zany revana malala ny sary ambarany soratra masina amintsika faharoa ny olona malaina maky baiboly isan'andro dia ahoana mihevitra ny tena loko hoendry ka havita amin'ny fiezahany manokana ny fivelomana ny mahazanak'andriamanitra angamba nefa tsy tena zanak'andriamanitra akory izy zay no izy raha ohatra nge ianao nateraka indray nandray an' Jesosy Kristy araka le teny nresantsika tany am-piandohamana hoe zay rehetra nandray azy dia nymenely ho tonga zanak'andriamanitra dia zay mino ny anarana dia rehefa zanak'andriamanitra ianao dia ny ivelomanao fiainan zanak'andriamanitra io dia ny tenin'andriamanitra rainao za mba afaka mijoro vavolombelona zany aminareo koa za revana malala dia teo akatoko ny anana lako BPC nandray an' Jesosy zany dia zavatra mahagaga misaotran'andriamanitra fa ny angarany aza atao manahirina anareo zany fa zany ny fahatsapako azy dia rehefa nandray an' Jesosy za azagaga fa ny anisan'ny fiovana voalohany ny ainako taoriana nanapahako hevitra anaky an' Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ahy dia ny fitiavako ny tenin'andriamanitra tsy fantatro mihitsy hatramin'izao dia tsy afaka manazava inona ny antony fa nanomboka tamin'iny fotoana lady maraina nylazako hoe Jesosy manaika iny dia nanjary ny rangorango tsy haiko lazaina tia maky baiboly ahy ngamba tsy amperitaona taoriana nandraisako an' Jesosy dia voavakiko ny baiboly manontolo ny Genesis hatramin'ny apokalypsy dia niverina namaky za tsy mahafaka manazava an'izany fa zany fotsiny zavatra ny ainako nanjary ny rangorango ny anale tenin'andriamanitra isan'andro mahavaky toko firy misy fotoana miaritory hatramin'ny firy aho mbola tsy nimono paster tamin'izany dia mazava loatra mbola mpianatra anala BPC tamin'izany fa za dia tena nahagaga mihitsy inona ty nanjary tena tia baiboly be mihitsy aho nanjary teo amin'ny fiainako za zany dia nandrina manako hoe rehefa teraka marina ianao dia anisan'ny zavatra anakay manamarika amin'ny fahaterahanao ny fitiavanao ny tenin'andriamanitra ohatra nona zany ianao ohatra ny liny zany inona indray zao tsy voatero azonao daholo ny zavatra rehetra fa tsy hoe koa hoe satria mizatra tsy tena azonao tsara dia mihitsiko ianao fa dia manohy ianao fifaliana foana mba ohatony ny trandraka anankiray harena dia ohatrany misy hoe lay zoina volamena filon inareo zanaka frantsay iny dia miady ianao dia mahita izy foana isaky mandeha dia tsy mety hafa-po ianao ary za mifanandramany ainako zany ry avana malala nahatonga ny resaka tamin'ny olona manao hoe zao no izy mamaky baiboly isan'andro
raha marina fandraisanao Kristy dia ho tsapanao ao hoe te hivelona ny zanak'Andriamanitra mila n'ilay tenin'Andriamanitra isan'andro koa zany. Fahatelo, ny olona malaina hamaky baiboly isan'andro dia maninona tsy manome fotoana ho an'ny tompo mba hiainona azy akory ao anatin'ny andro iray, tsy manome toerana hitombony ny tenin'Andriamanitra ao anatiny izy. Itsio ilay tenin'Andriamanitra tsisy mpanohy zany ravana le Andriamanitra, tsy manome fotoana ho an'ny tompo satria rehefa hamaky baiboly ngenao dia tsy maintsy manokana fotoana ho an'ny tompo hoe hamaky baiboly azao, dia le fotoana makinao baiboly hiainonao an'izy, hiainonao ny tompo, hiainonao an'Andriamanitra. Dia ianao tsy mamaky baiboly isan'andro io zany dia tsy mahafohy fotoana hiainona ny tompo, tsy mahafohy fotoana hiaonana amin'ny tompo, hiaonana amin'ny tompo. Za mba hiaona manokana amin'i Jesosy, mety sy ianao reny moa zany fa mety miaraka mivady aman-janaka, mety miaraka nareo mivady na tsy fantatro zay mpiara-mivavaka iarahanao mamaky baiboly isan'andro. Fa ny olona tsy mamaky baiboly isan'andro dia olona tsy mahafohy fotoana hiaonana amin'ny tompo, tsy mahafohy fotoana hiainona ny tompo. Ary tena tokony mieritreritra n'izany tsara sika. Mba misy olona manana fotoana 4 ora daholo ny olona rehetra fa tsy manam-potoana ho an'i Jesosy. Fa manam-potoana nefa hijerena télé, mijery télé ho izy. Ahoana ny fanadalana 25 amin'ny 25 amin'ny herintaona zany lazaka hoe krismasy. dia ho izy manaraka anio rehefa izy fotoana hoe hiaonana manokana amin'izao tsy manam-potoana izy, reraka dia atory. Tsy zany ny fiainana kristianina, manam-potoana izy jerena Facebook dia zao fa tsy manam-potoana izy amakina baiboly. Ary mahagaga zany dia hoe mieritreritra tsara tsika, zanak'Andriamanitra avy fa raha zanak'Andriamanitra, Andriamanitra raiko te resaka amiko avianaka mba hiresaka kely tsika miainaka. Oka aloha dada fa tery tsy manam-potoana. Gaga ianao gaga ianao hoe zanak'Andriamanitra tokoa ve fa tsy manam-potoana ionako amin'n'raiko izy te resaka amiko, izy te zara amiko ny fiainana, izy te ahitany fiainako, izy te hanitsy misy fahadisoana ataoko, za miteny mbola tsy manam-potoana ho anao aho. Dia sa mandiny tena tsara tsika ravana marara amin'izany hoe ahoana tokoa moa ny fifandraisako amin'Andriamanitra raiko. Le famakiana baiboly zany ravana marara tsy atao satria fanekenana mpanovina teo amin'ny fotoana nanokana mpandray, fa faritany fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Izy raiko, za zanany, izy te hiaona sy didinga amiko, za manaiky hiaona aminy sy hanokana fotoana ho azy. Nda ho ary havana malala iresaka ny zavatra fahatelo inona ny fahatelo havana? Ilaina ny mandinika soratra masina, tsy tokony hafenina koa nefa ry havana, fa tsy ampiny hoe maninona mamaky fotsiny. Tena ilaina ninona mandinika soratra masina. Zao ataontsika izao ny hoe mandinika ry havana malala dia azo adika koa hoe inona mianatra. Jesosy araka ny lioko atoko 2:4 dia tena tamana nianatra soratra masina, fa taorian'ny fitadiavan'i Josefa sy Maria azy dia zao ny voasoratra. Ahoana voasoratra amin'ny lalany tompo? Ary rehefa afaka teloana dia hitany teo an-kianjan'ny tempoly izy Jesosy zany nipetraka teo avaon'ny mpampianatra naninona ka niaino sady nanontany azy. Jesosy fatra-pianatra sy mandinika soratra masina no hitantsika eto ry havana. Ary ohatra velona ho antsika mpanaradia azy zany. Ary tsy gaga sika ry havana raha taona vitsivitsy maromaro teoriana raha nalain'ny devoly fanatany an-tany hevitra izy dia tenin'ny soratra masina rano fotsiny no nasetry ny mpakafanahy ka nampialamaina ny devoly. Io zany le hoe voasoratra hoe dia nialamaina ny devoly. Tsy mbola nisy baiboly vita boky voaparitaka toy ny ananantsika azy ankehitriny ny soratra masina tamin'izany ry havana malala. Ka ahoana ny nahafahan'i Jesosy nampiasa ny soratra masina betsaka toy izany? Ny valiny, inona valiny? Haintsenjery voasoratra tao am-pony ny tenin'Andriamanitra ka hainy navoaka tamin'ny toe-javatra ny lany zany teo ambany fitaninina teo ambany fitaniana fanahy masina. Io zany ry havana zavatra lehibe ivelanao kely izy. Le hoe Jesosy tia mianatra soratra masina. Fahitantara kely amin'ireo zavatra anankiray noho ny fahasoavan'Andriamanitra ry havana malala dia navelan'i Jesosy ho filohan'ny sampana sekola de FCKM 19 taona. Laniko tao fahatandrako. Ary tamin'ny fotoana na filohan'ny sampana sekola de FCKM no niresahana eto amin'ny Brofibe. Ny tompo zany namangy anay amin'ny hoe ny olona zany asantsika manao fanekena foana amin'ny hoe
akaiky notisy anompoazy amin'ny fikoetra ka maky baiboly isan'andro de baiboly be boky enina amby enimpolo rangaty aiza mona makinana io tsy hitany aiza nanomboka ahoana ny naovana izy to hoe amatsy mibrofo bien sekolady miara-miasa aminy andao ampinany olona maky baiboly isan'andro de ahoana président ozy zareo président sekolady zany ahoana président zao anaovana azy zaho nanao fanandramana tany amin'ny fiangonana nisy ahy zay nataoko atao fa mbola hitako zay almanaka voalohany nataoko tany Ambomalaza zay nanao calendrier ngeza be zay de ny daty tsirairay avy nasiko andiny-tsoratra masina kely avy ohatra ny hoe minoa fiadanana ho anareo aza matahotra sisy foizy satria calendrier izy ngeza be ny 5 andro ity hoany nataoko tany amin'ny fiangonana sika ve de tsy afaka anome teny ohatran'izao any kristiana FCKM rehetra de andao atao président zareo de lasy zay de narafitra de tam'izany de avana malala no nahateraka n'io karatra mofonain'io zany ny fomba naty mbola tsaroko hatramin'izao ny fotoana ny fadikanina sy ny tokananay tany Asoavana Ambanitsena misy toeran'ny Safy FCKM any de tany zay mianadahavy asa filmo zay 5 sa enina no nitokana de ny vavaka ny vadianina de ny karoka nandrafitra hoe aiza ny teny 5 omena ny FCKM amin'ity taona ity zany teo ny nahaterahana zany karatra andao ampina avoaka an'Andriamanitra hamaky ny soratra masina fa zava-dehibe ry havana malala io famakina baiboly isan'andro io araky ny zavatra rehetra nazavaiko taminareo teo dia atao le ezaka de noho natao le karatra kely de ozy indray ny olona mahita misaotra nareo ny am'ilay karatra aloha fa de misy teny ao hoe any am'izany abakoko zany tsisy mazava aminay misy izy abakoko de mamaky azy ianao de manaoko de hoe amatsy mibrofo be zany nlazain'ny olona de ahoana andao fa izay mpitandrina nareo any andao hitady mpitandrinatsika hosoratatsika ary ny fanazavana andreo isan'andro de zay nge nahateraka ny boky mofonaina sy na fanazavana isan'andro io hoe zany daholo ny zotra ny tantarana izy io de no nanana ny radio fahazavantsika zay voany mariana tamin'ny 7 septambra teo moa zany ny 20 taona njorony de hoy ny olona taminay eny misaotra nareo nanao an'le boky any aminay tsy tonga any akory le bokyko fa nareo mahazo radio mahazo hoe matsy andraro ndray andao resana ny radio fahazavana andao asiana mofonaino amin'ny radio de misaotran'Andriamanitra kosa aloha fa ny tompona ndraikitry ny radio tamin'izany fotoana zany tena ndraiky izy voaresana andao ranga asiana mofonaina de rehefa voatomboka io président otrareo de tsy maintsy toizana eno zany miantoka azy hitady mpitandrina anao l'izy dia ataontsika zay toizan'izy misaotran'Andriamanitra moa zany fa nanomboka hatramin'izany fotoana zany tsy saroko zay fotoana tena nanomboana ka mandraky tian'androany de io mofonaina isan'andro mandeha marina serivo amin'ny radio zany daholo ny fivoaran'io ravana malala karatra aloha de boky toy ny olona eky zay tsy mahita akory masonay tsy tonga any aminay ny boky zay alefandray ary ny radio zany izy de io izany zao mba ho afaka hamaky baiboly isan'andro ny vaoaka an'Andriamanitra efa natao zany ny fomba rehetra rehefa tsy hamaky fotsiny de milaza fa zavatra lehibe ny naovana zany fa zay le famakina fa ahoana le fandiniana satria miresaka fandiniana tsika de io le nivakitsika teo le hoe ilaina ny mandinika Jesosy zany tena tia mandinika soratra masina mihitsy ary hosariny Jesosy tao Jerosalema fa izy 12 taona io ravana tena fieritreritra mihitsy mba azonao sariny saina moa hoe manao fotoana dehibe tsika atao am-piangonana de rehefa mirava amin'ny fampivavahana io tena gaga mihitsy fa indraindray zany ny tena moa zany ety ambony ety de mahita mipaozinao reny ambany any de raha tsy ny ary fiangonana malalesa misy eo zany de mipetrahary avana malala ivavaka mangina ka izy mivavaka mangina figrovodrovoka manomana poketra natao nareo mo tsisy manao an'izany res tsy mivavaka mangina akory zay izy vao ty von'Andriamanitra re voninahitra amin'ny anarana ndray sy ny zanaka fanay masina ame ohatra misy resort tsy andry mihitsy itotoana ny amenina itso ihana mandeha resaka lahady marainy zany resako zany fa tsy le hoe nareo maiky andeha monjy asa rehefa avy eo akory zany izy de tena maiky ery hivoaka ny tranon'Andriamanitra Jesosy ravana tsy mba maika mihitsy ny rava ny andro firavoravona Jesosy mbola naninona mbola nijanona soamantsara tamana tao an-tranon'Andriamanitra ary inona natamana azy tao hianatra soratra masina hianatra soratra masina nandritra ny fampomvavahana jiosy efa nisy mifamakina ny lalàna efa misy fahamoasana nataon'ny mpanoradalana sisy fa Jesosy mbola nijanona tao amin'ny tempoly hianatra soratra masina ravana de fanontaniana lehibe zany tokony hitrehintsika tsara aminy hoe iza zay milaza fa kristianina manaraka ny Kristy aiza marina fanarahako sy ny fanahafako izany ohatra mbelona omeny Kristy zany izy lay tia lina mandinika ny soratra masina mangetaeta mandinika ny soratra masina
anjaratsika mieritreritra zany telo andro izy zany teo foana nianatra soratra masina teo foana satria telo andro tateorina voahita izy a telo andro tateorina telo andro tamany eo foana fa tsy mainka andeha ody tahaka ny sasany zay navavaka mangina aza tsy atao tsony satria efa nodina ny mahamaika zany misy dia anjaratsika mieritreritra n'izany dia miverina kely am'lena mpifolotona nitondrako ny sekololady a zany moa zany zao no zany ny faty antoko ny olona efa misotronona matadidy zavatra betsaka dia nandeha ny fianarana sekololady nanana tarazo ela riavana malala ny fiangonana ary tarazo tsy diso akoa zany na dia tsy marina tanteraka azy hoe sekololady mira fianarana soratra masina ho an'ny ankizy sy ny tanora dio zany manao hoe tsy a ny fianarana soratra masina tsy tokony hijanona ho an'ny ankizy sy ny tanora ny antony ady zao vakio a io tantara am'liko io izy amintsika na dia lehilahy lehibe fa 70 taona na 80 taona azy no ilaza fa mahay soratra masina mihoatry no jesosy ka tsy tokony hianatra soratra masina tsony ka raha jesosy aza nianatra soratra masina inona ny antony tsy amikafatsika sehatra ianarany olon-dehibe soratra masina zany izy zay ho anhevitra anankiray an-danina fa ankilany zao rehefa ampianarinao le soratra masina ny zanakao le ray aman-dreny nefa tsy mahay afaka manampy sa tsy afaka manampy le ray aman-dreny tsy afaka izy fa tonga am'le vazivaziny hoe tonga kotokely avy any ampianarana sekololady tata azavao kely fa tsy azoko tsara ny lesona tany amin'ny sekololady iny nalety zany iza marina moa zany sodoma sy gomora zany sodoma sy gomora tohita sodoma sy gomora elava lesy dia tsy marava izy mivady lety zany so rehefa tsy mahay soratra masina le ray aman-dreny tsy afaka manampy ny zanany tsy afaka manampy ny zanany dia ohatran'izany dia tamin'izany fotoan'izany zany no ny adiko fo mihitsy no hoe andao sokafana ny sekololady ho an'ny olon-dehibe klasy ny olon-dehibe zay any amin'ny fiangonana sasany moa vanina tsara amin'ny fiangonana sasany a tsy misy akory le klasy fa dia mety ho any am'dorokasy ngamba ry reo mianatra mety amin'ny lehilahy kristiana ngamba enganie fa le klasy ny olon-dehibe a dia nosokafana tamin'izany dia hoe andao ary rehefa nokatra klasy ho an'ny olon-dehibe tsika dia mba soratra masina mba mety mampangetetany olon-dehibe atao dia nivavaka zay jesosy ina moa zany mpampanget dia zao no izy a tsika zany zao amin'ny fampianarana tsy manana mihitsy fitiazana amin'ny fianakaviana dia andao tsika anoratra boky lesona tsony hoe tsy ambaratelo nytokatrano sambatra zay dia hoy ny brofibe manao hoe zao no izy président izarytsika zay anoratra ny lesona vaovao an'ny ankizy a ny zaza ny ankizy a ny tanora ny zatovo a dia atao amin'ny président ny lesona olo-dehibe eny tompoko a za reny nanohatra ny lesona 5 sy 7 amin'iny boky hoe tsy ambaratelo nytokatrano sambatra iny boky mbola mandehandehany moa zany zany misy ary tena natserovako ny fitiava mama za miasa ny ambony riana miasa amin'iny tsy mihetsika eo mihitsy tsy mitsangana mihitsy dia hitany azany fa tsy mihetsika eo mihitsy mamita an'le boky miakatra moramora avy any mama mitondra baolina anankiray fenodronono za zany na fahatserovana mamy iainako miaraka amin'ny ray aman-dreny ary zany zavatra zany ry avana malala no hitarianantsika manao hoe zava-dehibe atserovantsika ny hoe mila mandinika soratra masinatsika tahaka an' jesosy tahaka an' jesosy dia samy mandinika soratra masina eo satsia za aloha zany dia faly mahita anareo eto fa hatramin'roviana za mbola fantanina mampieritreritra koa mantsy hatramin'roviana nananareo fahafana am'zany ato anatin'ny efizeke mariavana malala dia nampina ngamba tsy tena fandrinana soratra masina aloha natao mazava loatra fa ny efizekemy zany dia niady fo mihitsy hoy zany manao hoe tsy maintsy tezantsika amin'ny soratra masina ny voakan'andriamanitra hatramin'izay dia tsy nanana fa tsy ny herinandro masina ny fiangonana izy fampovavana isanandro isakarivo dia niresaka zay nivory tao ampandran zay nivory tadidiko sara fivorian zay dia fa inona moa manaka anatsika tsy hianatra ny apôstôly zay rehefa niandry ny fahatongava amin'ny pentekostra ny lasa amin'ny fanamasina dia nivavaka isanandro asan'ny apôstôly toko voalohany 120 zany zavatra nyresahana zany dia andao a dia natao ny herinandro ny fanahy masina fa rehefa atao ny herinandro ny fanahy masina malahelo a milaza aminareo fa ao anatin'ny fiangonana anankiray zay rehefa atao ny herinandro masina misy olona zato ohatra rehefa tonga ny herinandro ny fanahy masina raha misy 50 betsaka any aminareo moa tsisy an'izany fa nytany aminaleko ihany nahitako azany zany izy fa manontany tena ianao fa maninona ny hoe misy sehitra anankiray ampianarana soratra masina eo na hitoriana tena fampianarana atao eo ny herinandro masina ihany nareo ny tonga nareo moa tonga foana ny anina fa lery zareo zanazakeo nareo zany amin'ny herinandro masina ihany nareo ny tonga rehefa tonga ny herinandro ny fanahy masina tsy tonga andray nareo dia gaga ny fahoana marina moa
aiza marina le hitahitantsika amin'ny ten'Andriamanitra. Dia rehefa nandeha moa zany ny fotoana dia efa nasiana ihany ny herinandro ny fanahy masina. Maninona fety lehibe koa ny krismasy a, maninona tsy atao koa ny herinandro sambatra, tena atao koa ny herinandro sambatra. Fa rehefa nandeha indray ny synôda lehibe izay nanapa-kevitra ny amin'ny andotsika hanome toerana ny fiainam-pianakaviana dia nasiana indray ny hoe herinandro ny fianakaviana. Herinandro ny fianakaviana io zany le manodididina ny Saint Valentin amin'ny volana febroary. Dia za dia gaga koa fa ny fiangonana sasany amin'ny herinandro masina feno olona zato am-piangonana, amin'ny herinandro ny fianakaviana 30 eo. Dia manontany tena mihitsy ianao hoe tsy zara aza ve mba misy sehitra sokafan'ny fiangonana azona mandinika soratra masina mba miaino manokana izay fitahiana ho an'ny tokantrano zany, maninona ny tsy tonga le vahoaka an'Andriamanitra. Fanontaniana ty amiko zany ary mivaliny any aminareo. Mivaliny any aminareo, maninona nareo ny tsy tonga? Maninona? Tsy fantatro, tsy azoko za dia tena tsy mahazo mihitsy. Fotoana tokony hoararotina zany. Dia misy olona sasany moa mamaly manao hoe akalina loatra alina amin'ny ahoana ary misy olona andeha hijery spectacle ary amin'ny cabaret azy alina amin'ny firy izy vao mody mandeha ihany. Dia ianao kristiana ambaka ny olona monjy cabaret mody amin'ny 12 alina dia gaga ianao zany izy. Fa fitiavana io ry havana malala. Ny zavatra tiana ananana fotoana fa ny kely fity mora sampona. Azonao zany te malagasy ny kely fity mora sampona. Rehefa kely ny fitiavanao zavatra kely dia mahasampona anao, tsy anao an'izy. Dia mahita dao zao fialantsiny motramotraka rehetra zao. Zay no ataoko hoe rehefa tsy tiana fotsiny dia milaza. Dia izay ry havana ny antsoina antsika tsara, mila mandinika soratra masina tsika, mila mankamamy an'ireny fandinina soratra masina ireny isika. Fa zao iry amin'ny farany takila fa 9:30 io dia amantsy anareo manao hoe inona ny antony nahatonga an'i Jesosy afaka namaly ny devoly? Dia satria ny valiny hainy tsy enjery. Io koa zany mbola resaka hafandray. Nareo ve ry havana mba miezaka mianatra tsy enjery soratra masina sa tsia? Mieza ry havana malala, mieza. Ngamba mbola asiana mba fotoana kely eto tena homany kely amin'ny taratasy kely daholo ny anaranareo amin'ny heriny an'io. Manareo amin'ny taratasy kely ohatran'ity taratasy ty dia zareo ohatran'izao, zareo ohatran'izao ndray, ohatran'izao ny habeny mahita daholo ny olona rehetra dia sorata eo ny anaranao, le anarana fanampy fotsiny ohatrany hoe ami, fa tsy le hoe razanak'olo Boniface de bienfaisance lavabe, tsy mila anarana lavabe ntsika, fa le anarana fohy kely le fiantsanao fotsiny. Azao zay mba sorata daholo dia angony ery ambaravarana. No ataoko za zany tsy mba manafina mihitsy, za dia zanaky mazava tsy mandeha amin'ny somampisamby asa. Ola zay ko ny ataoko, horaisiko le anaranareo dia anaovako atsapaka dia zay voaraiko io asaiko manao tsy enjery eto. Efa milaza zay za tsy mba manafina mihitsy ny zavatra ataoko, za tsy mba mamely tampoko zany, tsy mahasoa zany. Homaninao ny anaranao ataovy amina taratasy somary matevitevina raha azo atao, satria ho ampiasaiko foana io pasoko ohatra ny karatra io tsoako eto ranony mantroa ianao ravako le tsy enjery efa atsainao. Mety amin'ny voalohany Jehovah mpiandry ahy tsy maninona fa raha manaraka mbola Jehovah mpiandry ahy ihany tsy mitombo ianao. Fa androany ianao mba mahay Jehovah mpiandry ahy dia manaraka ianao mba manao hoe misaora amin'ny zavatra rehetra dia manaraka hoe misaora ny Jehovah fanahiko dia manaraka indray ianao mba mitemy manao hoe rehetra nandray azy mba hafa foana. Fa tsy hoe misaora Jehovah fanahiko, tsy atao misaora Jehovah tsy ratsy akory le misaotra fa tsy zany natao mitombo, vonona ve nareo misaora tompoko. Zareo zao fa isy olona zao tonga ambaravarana hoay adiniko zay le za dia manantena mandrakarivana dia diso manantenana matetika azy. Fa mizatra anakirangeza-be ry havana tiako hamaranana n'ity leçon ity. Jereo tsara ao mitakila fa 7:20 hoy aho hoe voatahiry tompony ny tenin'Andriamanitra hainy navoaka tamin'ny toe-javatry ny ilany zany teo ambany inona? Teo ambany fitarian'ny fanahy masina. Lesona fototra ry havana malala io hoe fitarian'ny fanahy masina io. Nahoana moa rehefa mamaky ny soratra masina tsika ry havana malala dia ampatsivy ny tenin'Andriamanitra atsika fa ny fanahy masina ankeny nampanoratra ny soratra masina. Ny fanahy masina ihany nampanoratra ny soratra masina. Ka raha ohatra tsika zany te hahalala ny soratra masina dia tsy maintsy iza ihany nitarika atsika
ny fanahy masina ihany ny fanahy masina ihany vakio kely ny sokafo kely ny baibolinao ry avana malala Petera faharoa toko voalohany Petera faharoa toko voalohany Petera faharoa toko voalohany Petera faharoa toko voalohany ny faraparan'ny baiboly moa zany Petera zany resaka betsaka ny Jakob tsika fahorianan'ny Jakob amin'ny Petera Petera faharoa toko voalohany Petera faharoa toko voalohany dia jereo ry havana malala amin'ny fanambarana manomboka edy amin'ny andininy fahavalo ahoana voasoratra amin'ny lalany tompo fa raha nananareo zany zavatra zany sady ananareo betsaka dia tsy avelan'izany ho malaina ny tsy hahavokatra ianareo amin'ny fahalalana tsara an Jesosy Kristy tompontsika fa zay tsy manana zany zavatra ny kosa dia to jamba sady manadino nanadiovana azy tamin'ny fahotany fahiny izy ary amin'izany dia mahazo tokokory rahalahy hampitoetra ny fiantsona sy ny fidiananareo fa raha manao zany zavatra zany ianareo dia tsy ho tafotoana kory mandrakizay fa toy izany no hanomezana malalaka ho anareo ny fidirana ho any amin'ny fanjakana mandrakizay zay an Jesosy Kristy tompontsika sy mpamonjy antsika izany hoe isika dia tsy maintsy maneho finiavana masina hitombo fa amin'izany hoy izy no azontsika miditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia ahoana ary no andraisantsika ilay tenin'Andriamanitra jereo amin'izay ilay toko voalohany ny andinina faharoapolo ny andinina faharoapolo sy raika amby roapolo le Petera faharoa to ihany toko voalohany andinina faharoapolo sy raika amby roapolo ahoana voasotra amin'ny anarany tompo fa fantatrareo voalohany indrindra fa ny famohan-kevitry ny faminaniana amin'ny soratra masina dia tsy efa ny fisainan'ny olona fotsiny ihany fa tsy nisy faminaniana avy tamin'ny sitrapon'ny olona tany aloha rehetra fa avy tamin'Andriamanitra ny nitenenan'ny olona arak'izay nitondran'inona fanahy masina azy ny fanahy masina no nampanoratra ny soratra masina ny fanahy masina no manazava amintsika ny soratra masina tadio zany io teo ambany fitarian'ny fanahy masina ny Jesosy dia zay koa ny atsika inona ny dikan'izany eo amin'ny lafiny pratika eo amin'ny lafiny pratika ry havana malala rehefa hamaky baiboly ianao any an-trano na rehefa hamaky baiboly na ramenakavy tsy maintsy maninona zany aloha mivavaka aloha tsy maintsy mivavaka ary le vavaka tsy vavaka ohatran'ny hoe tompo misaotra anao zay fa voadika amin'ny teny-drazanay amin'ny baiboly amen tsy zay akory fa inona ny votoaton'ny vavaka io tario amin'ny fananao masina zay hazavao amin'ny fananao masina zay teneny zay ho teneninareo rehetra any tsy maninona fa tsy maintsy ampidino anatin'ny vavaka iny hoe tompo hazavao amin'ny fananao zay tario amin'ny fananao zay io vavaka alohan'ny vaky teny io mba ko ny fanahy masina zay nampanoratra ny soratra masina no hitarika sy hanazavantsika hamaky ny soratra masina zava-dehibe zany no mahatonga atsika manao hoe na ty am-piangonana azy mielony hamakina soratra masina manina foantsika mivavaka mandrakarivotsika mivavaka mandrakarivotsika mangataka hoe tompo ny soratra masina zay hazavao amin'ny fananao masina zay hazavao amin'ny fananao masina zay hazavao amin'ny fananao masina zay ka na ianao rery mamaky baiboly so dia hoe ay hamaky baiboly afa dia ay zay moa zany lesanao hoe mitomba amin'ny hamaky dia raisy ino moa zany vakiko loha ato amin'ny jaune dia lasa ianao ohatra mamaky roman hazafady inona natao voalohany indrindra mivavaka ary inona mivavaka atao fangatahana fanahy masina tsy voatery ianao vavaka lava mihitsy ianao fa ny vavaka tsy maintsy ataonao dia hoe tompo hamaky ny soratra masina hazavao amin'ny fananao masina zay ny tsy maintsy ataonao handraisanao ny fahazavan'ny tenin'Andriamanitra marina ho fivelomanao faranako ary Jesosy raha teo araka ny teniny voky ny tenin'Andriamanitra satria ahoanao izy tsy mofy ihany ny veloman'ny olona fa ny teny rehetra aloka mivavan'Andriamanitra ny olona mankamamy fandiniana soratra masina to an Jesosy toy izany no atao hoe mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra ko antsonsika hitombo amin'izany ho voninahitr'Andriamanitra dia mandehana renareo ry havana malala mitombo amin'ny tenin'Andriamanitra ary hon'Andriamanitra irery ny voninahitra amen isy olona manana fanontaniana tena manitikitika azy ve aiza le olona mitondra le micro raha avako ary maninona moa le manana fanontaniana raha mba mandroso ety mba mijoro vavolombelona mandrosora anga sa raha matoa moa le nitsangana teo
izy le amin'ny tany andro hoe tonga dia manato eto tsangana Presque ny fantaniako pastera se basé amin'ny pratika hoe misy ten'Andriamanitra manao hoe manetretena eo ambany tana maherin'Andriamanitra dia ahoana ny fomba hiainana ao anatin'izany fanetretena lalina izany dia inona ny karazana fanetretena takiana amin'ny olona kristiana saotra tompo saotra to alefa sy le fantanina faharoa mandrosoa misy fihazateny manidikitika anankely ty ato amin'ny pejy 8 raha ihany moa zany fiantsonana hoe i Jesosy fatra-pianatra sy mandinika soratra masina dia anatra taiza moa zany tena nyraisiny dia eo amin'ilay hoe soratra masina avy amin'ny testamenta taloha ve sa manidikitika le resaka mba le fanetretena teo aloha hanana lesona anankiray tsika ny amin'ny hoe mitombo amin'ny fanetretena dia raha sitaka ao aloha miandry an'izay le soratra masina ny soratra masina zay ny anaran'i Jesosy ny jiosy tsy nanana fa tsy ny testamenta taloha zay zany le izy ao fa ao anatin'ny fiainana kristiana rehefa miresaka soratra masina tsika izao dia ny soratra masina ampelantanantsika ity no soratra masina ity le ambaran'i Paoly ary amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo andininy fiainambe folo ny soratra rehetra no meny tsindromanin'Andriamanitra dia anatin'izany zany ny testamenta taloha ny filazantsara ny epistily ny apokalipsia ity zao ny soratra masina eo ampelantanantsika hiainantsika manontolo zay ny fahafianoa ny fanambaran'Andriamanitra eny ary avana malala andao asiana fotoana mangina indray zao eninao dao zany rehetrarehetra zany samy hoe mivavaka manginy hoe Jesosy eny loza fa za le mpamaky baiboly indraindray fa dia mba hamaky baiboly isan'andro amin'izay manomboka an'io zany moa zany zao ny tena andrasan'Andriamanitra rasan'i Jesosy amintsika samy ary miondrika isika hivavaka mangina hitarika hira rehefa avy eo dia ao anatin'le hira misy mandroso aty manao vavaka ho feny vavaka mangina ataontsika misaotranao zariran fa tsy nafenenana mandrosoa zay vavaka zay tena hivavaka isika tompoko Jesosy mankasitraka feno ny fanatrehanao indray zahay tamin'ity alarobia ity ankasitrahanay feno tompo fa dia afaka nandray ny fampianarana avy amin'ny mpanomponao indray zahay na dia mena tahaka ny zaka ny fahotanay dia nofotsinao ho fotsy mangatsakatsaka tahaka ny fanala madio zahay miala atao amin'ity tranonao ity ary mino manantena fa mitomba amin'ny finoana indray ampitomboy ny fahaizanay mankatoanao ny famakiana ny tenin'ny soratra masina mba tsy handalo fotsiny ity fampianarana ity tompo fa hitoetra betsaka ary zay rehetra ataonay dia ho ataonay amin'ny fanetretena ataonay ho voninahitra ianaranao rery any raha sitrakao raha tahinao dia ho tafaverina eto indray izahay amin'ny heriny an'io toy izao homenao hery sy tanjaka ihany koa ny mpanomponao izay ampianatra anay ary mba ho tonga soa matsara eto ho anao ny dera ho anao ny laza ho anao ny voninahitra izay efa anao hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay amen